Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Onimehaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'i Ariliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Andro fahatelo. Hanambady ianao? Hanambady an'iza? Efa fantatrao izy re e! Najoro? Ieko! Fa ohatran'ny tsy dia falifaly ange Jeanne izany e! Fa angaha tsy tianao ny hanambadiako? Tena tiako dia tiako tokoa. Za aza niteny hoe efa fotoana izao raha handeha hiandry. Ka inona ary ny antony e? Malahelo hisaraka amiko ve? Tsy izany ka. Ny vehivavy nge tendrombohitr'olona e. Tsy maintsy manara-bady. Nieritreritra fotsiny aho hoe sao dia haingana loatra. Eny e. Mety tampoka tokoa aloha e. Ary na za aza tsy nanam-po. Nefa izy milaza fa tsy tia mifampitaritary kely ary tena tia ahy. Dia izaho koa tia azy. Fitiavana? Io resaka io tokoa izao mandrobaka tanora maro amin'izao vaninandro izao. Hay, fa inona ary nefa no tian'i Jeanne ho lazaina e? Ny ankamaroany toy ny afo milolo miredareda am-boalohany ihany fa vetivety dia toro. Ny sasany aho fahataitairana eto ivelany fotsiny ihany fa tsy latsaka anaty. Ao koa ny tsy miorina tsara fa fitia Ao koa ny tsy miorina tsara fa fitia marivo tototra tsy lalim-paka ka voaseranan'ny tadio sy ny oram-batravatra dia miongotra. Afo mandoro io fitiavana io an! Humm! Aza matahotra Jeanne fa fantatry ny ato am-poko e! Tiako izy ary izy koa tena tia ahy. Matoa samy miroso amin'ny fanambadiana. Tsy efa porofo ampitsarana azy ve izany anefa e? Eny fa na izany aza e! Efa mba nanadihady momba azy ve ianao? Ireo ray aman-dreniny, avy aiza izy sy ny sisa. Toa haingana loatra mantsy raha tsy nisy fotoana nifankalalana sy nifampizahana toetra nareo. Hanambady hoe ianao anaka? Eny ry dada a! Aleo aho handeha amin'izay fa efa izay angamba no anjarako. Eny e! Fa tampotampoka ihany aloha izy izany e! Dia iza ilay tovolahy toa tsy fantatray akory? Efa teto izy fa nareo no tsy teo fa tany Toamasina. Jeanne no efa nahita azy. Najoro ny anarany. Dia hafiriana teo izany no efa nifaneraseranareo? Iray volana teo eo. Hum, izany an? Dia miasa eto Antananarivo izy izany? Lazainy fa congé aloha izy izao e. Fa avy aiza ny fiaviany? Avy any atsimo any. Rehefa manaiky nareo ray aman-dreniko dia ho avy eto izy sy ny reniny hono hiseho hangataka ahy. Ka zay moa haninona fa tsy izay nanambady azy akory fa rehefa tianao izy ka tena tia anao an, ka mazoto ny hivady nareo dia mitsodrano ny anjaranay ray aman-dreny. Sa ahoana ramatoa? Tena izany mihitsy no izy e! Izy no najoro ry dada sy neny a! Izy ilay tovolahy haka vady an'resahako anareo. Ah, faly miarahaba anareo tompoko. Ie, Manao dia ise. Zay koa faly mahafantatra anao ry tovolahy. Ka mazahoa toerana ary zato izy e. Eny tompoko. Ie, ka tena tian'i se zany io zanakay io ve? Tena tiako izy tompoko. Ah, Rafidy aloha no anarako e, ary za no rain'i Manova. Tena vonona nampiakatra azy ho vady izany se e? Eny tompoko, tena vonona tokoa aho. Hay, tsara izany e. Tsara rehefa mampiseho famatorana nareo. Fa ny mba tianay ho fantatra dia ireo ray aman-drenin'i se. Dada moa efa maty fa Neny no mbola any izao. Izany ve? Efa ela no maty ny rain'i-se e? Efa dimy taona lasa izay. Hum, dia avy aiza marina ny fiavianareo izany? Avy any Antanifotsy izay. Any koa aho moa no miasa. Hay ve? Hody any Antanifotsy izany razanako vavy rehefa vita ny raharaha? Ka ho aiza moa ary dada no tsy hanaraka ny vadiko a? Rehefa manaiky nareo ray aman-dreny tompoko dia ho avy izay sy neny hiseho hangataka ny manofa. Eny e! Misaotra anao nanome voninahitra anay ray aman-dreniny amin'izany a! Rehefa izy no tia sy mazoto, tsy mba fombanay ny misakana ny antin-jaza ry se a! Eny ary e! Ilazako neny izany dia ho avy tsy ho ela eto izay. Ary neny aho ohatran'ny tsy mba miteny mihitsy e! Ka inona moa no teneniko eo rankizy fa dia mitso-drano araka ny tenin-drainareo no atao a! Ny hany hafatro fotsiny dia hoe endrey tsara! Allô? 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 Mahena fa inona ary ty mikitakita ity ry Najoro a! Ko nareo ohatrany tsy mamaly mihitsy ko! Dia efa mamaly aho izao dia inona vaovao izay ela izay fa tsy te hiady aminao aho. Vita ny aty e! Hay kosa! Tsara izany. Miomàna ianao hiakatra. Hiseho amin'ilay zanak'olona isika. Iza ny anarany? Manova ny anarany. Manova? Hum hum. Dia efa omany koa ny retraretra momba ny soratra sy ny mariazy. Ary atao faran'izay haingana fa maika hiala amin'izao zavatra izao aho. Edrey! Aza matahotra ianao raha momba an'izany fa atao tsara e! Toy ny mahazatra ihany. Ny taratasy momba anao efa vonona daholo toy ny fanao. Teny avy aty aminao fotsiny ange no nandrasanay fa izay rehetra aty efa vonona e! Fenomanana manaraka izao no tsy maintsy anenjehana an'io. Izany hoe afaka iray volana izany? Any an-tany fotsiny no lazaiko anaovana ny raharaha a! Eny e! Tsy maintsy any. Any ny atsimoko. Miala loza farany tsinona dia vita ny sorona efatra. Na za koa aza ange mba maika ny hahavita an'io mba handriny ny saiko e! Hum, haingakaingana fotsiny nareo e! Lany vola be amin'ny hotely aho. Inona ary no mampiferinaina anao amin'izay vola lany? Mitenena andefasana raha tsy ampy. Eny hoa e! Fa rahoviana nareo no hiakatra e? Ho avy re aho razanakalahy a! Dia mahareta fa hanana soa fa aza tezitezitra ohatran'io moa e! Soa inona koa no azoko eo e? Ohatry. Fa reto harena sy tanàna be reto re a! Iza no handova an'ireo? Nenao izany foana. Ny ara-materialy. Aa, zay fa tsy. Soasoa. Tsy ny harena sy ny vola no soa amiko fa ny filaminan-tsaina sy izay ho anjarako mandrakizay. Manova tsy ho ahy akory fa ho atao sorona. Nefa ohatran'ny tiako ilay zanak'olona. Tiako tsy toy ireo teo aloha. Ah, raha tsy vita navohozona mihitsy angamba ity taranaka ity ka. Hay ve Jeanne ato e? Oay! Io ve ny akanjon'i Jeanne hoentina amin'ny mariaziko? Ie! Tena tsara tarehy. Fa inona hoa no mahalasa saina be an'i Jeanne mandinika be eo io e? Aa, tsinontsinona ka! Mba falifaly moa rangahy fa rafakapitso ange ny mariaziko e! Nareo ty ohatran'ny sanatria ohatran'ireny hoe mana-manjo ireny ny paozinareo. Ho lazaiko amin'i Manova ve fa nanofy ratsy be momba azy aho alina e? Humm, tsy mety izany ka. Toa ohatran'ny manakorotana ny sainy amin'izao andron'ny raharahany izao. Aleo tazomiko ho arery ihany. Ho an-dray re ry kiaky ô! Fa ohatran'ny lasa eritreritra lavitra be nge Jeanne izany e! Fa misy inona hoa? Aa, tsisy n'inon'inona hoa mantsy anao e! Eny e, azoko aloha fa mety malahelohelo kely daholo nareo satria za handeha. Hiala amin'ity tokantrano ity sady any an-tany lavitra. Fa na izany aza mba omeo courage re za e! Sady za nge tsy maintsy hiakatra matetika hijery anareo aty foana e! Mety handresy lahatra an'i Najoro aho za hipetraka eto Antananarivo satria tsy foiko ny asako. Fa hono hoa? Mba hanontany an'i Jeanne aho. Manahoana ny fahitanao an'ilay rafozam-baviko? Ohatran'ny Loza fa saika lasalasa ny vavako hoe ohatran'ny kialapams. Ohatry ny ahoana e? Manankarena be ngamba izy fa tena miravaka volamena hatrany an-tampon-dohany. Eny e, fa ny toetrany ange no tiako lazaina e. Mety mba tsotra ihany ve ny fijerinao azy sa. Ka ny toetrany ve io hita raha tsy efa mifanerasera aminy ela sy akaiky e? Fa izy aloha dia be resaka. Zay aloha e! Tena be resaka! Fa inona indray ity mahalasa saina anao? Sa malahelo an'ity zanakao handeha hanambady indray? Hum, izany eo ihany fa mieritreritra an'ilay rafozam-bavy ny ako. Madame Lisy? Maninona iny? Tsy, hum, tsy dia azoazoko loatra ilay iziko. Zay nareo vehivavy zay. Noho izy ilay mihaingo fatratra ve dia hoe manindry na mampidera harena aminao? Tsy any mihitsy ny resaka e! Inona no raharahiako izay harenany any? Fa inona indray ary e? Izy aza mananotena iny tonga manome voninahitra antsika mivady eto. Miseho sy mangataka ny zanakao amin'ny fomba malagasy tsara ko. Tsy izay fanomezany voninahitra antsika no inona fa misy zavatra tsy azoazoko fotsiny aminy dia izay. Hay ve e! Za aloha tsy hitako izay hafahafa e! Fa teneno ny zanakao indray izany hahakivy azy. Hum, inona no hitenenako an'izany fa tsy ho hitany miandalana eny ihany ve ny tena toetrany rehefa ela ny ela e! Ka ny tokantrano koa fefiny e! Raha tiana ny vady ny rafozana ny tsinjovy mandeha. Enao niteraka vavy dia tsy maintsy zay. Manaraka any izy. Arahabaina aloha nareo roa fa nahazo tokantrano e! Dia mahareta hatramin'ny farany ho arahan-jazalahy sy zazavavy e! Ie, misaotra ry dada sy neny a! Misaotra tompoko! Ary tsy dia be olona ny avy any amin-dry zareo nefa ilay raharaha tena nandaniana vola be any Fitoloha. Fa ny mahagaga ahy dia tsy ry zareo hoe mivady kisoa hono fa taranaka inona loatra ary. Zay fa andeha zay ry izy mivady kely a! Hanararaotra ny fiaran'ireto olona ireto mody e! Andeha ve nareo? Ie. Eny ary fa dia misaotra ry dada sy neny a! Dia veloma e! Veloma Jeanne a! Mandra-pihaona e! Mba mitsiditsidia ihany nareo roa a! Eny re ry neny a! Ho avy izay e! Ndry, lasa ilay zanako. Kobakoba-tanana sisa no fanaovana. Toa mangina tampoka izany trano izany e! Ty ianao koa izato dia efa ohatran'ny hoe tsy vita mandrakizay intsony ilay zaza. Ka tsy zatra nisaraka ko. Hum. Hum. Dia tsotsotra aloha fa vizana ka. Ny vady malalako. Tanteraka ihany ity ny faniriantsika. Tiako ianao ry Najoro a! Eh, za koa nge tia anao e! Indrisy ry Manofa, raha mba fantatrao mantsy, hum, toa tsy ho tantiko ny mijery anao ka. Fa maninona ialahy no toa hafahafa e? Manofa, ah, misy fomban'ny razanay izay tsy maintsy ampahafantarina anao. Hoe ahoana lesy? Teneno fa tsy maninona e! Zao a! Misy fomba avy amin'i dadabe anay izay mantsy, arahin'ny neninay izany. Raha vao vita ny raharahan'ny zanaka lahy eo amin'ny fianakaviana dia tsy mahazo manao vola taty aloha ny mpivady raha tsy voatsodrano any an-tanindrazana. Azonao ve ny tiako holazaina? Azoko tsara izany. Fa any an-tanindrazana ahoana moa? Fa angaha tsy eto ny tanindrazanareo akory? Humm, tsy dia tena hoe eto no izy fa valovotaka teto fotsiny anie Dada e! Avy any amin'ny tanindrazan'i Neny any Atsimo Andrefana lavitra any no tena misy anay. Hay ve e! Ee, avy any amin'ilay dadabe anay rain'i Neny no nahatonga anay hifady kisoa. Sady be fepetra be le izy. Zany an! Fa tsy ela akory e! Rahampitso ihany tsika dia efa hanainga. Vao mangiran-dratsy. Ny mpanampy efa mamatratra ny entana ao anaty fiara ao daholo. Izany hoe maka aina kely fotsiny manao an'izay hatoriana anio alina. Dia eto izany ry fa za tsy ambadika atsy an! Fa hono hoa? Inona moa izany ny anaran'ilay tanindrazanareo any atsimo andrefana lavitra any izany? Ana. Ampamoizana! Izay ny anarany retsy a! Neny! Tsara izany toerana izany a! Fa ny anarany fotsiny no ohatry ny hoe hafahafa. Izay anie no miresaka eto izao e! Fa za tsy mahazo miresaka aminy e! Omeo sakafo io zanak'olona io dia avelao hatory fa tsy vokisanao resaka eo fotsiny e! Ah, zay fa handamin-javatra vetivety aho. Mahasiaka koa maman'i Najoro izany e! Tena hitako tsy faly mihitsy Najoro fa tsy sahy mamaly azy. Manova, manova, mifohaza fa andeha tsika. Maraina sahady ve? Fa amin'ny firy izao? Amin'ny telo fa mbola lavitra ny lalana. Sady efa vonona daholo ny olona. Tena mbola miraikitra be izany masoko izany. Vokatry ny fanafody fampatoriana nataon-dRalisy tamin'ny sakafonao izany izao. Ah, andao fa anaty fiara ianao afaka matory indray e. Ao, ao tantanako ianao hidina. Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.